Ry malagasy praitan-drazana, tompoko lahy sy tompoko vavy. Manoloana ny valanaretina coronavirus izay efa mianaka any amin'ny firenena maro dia tsapako ny fitaitainanao ry malagasy namako. Rehako ny antsonao ry malagasy avako. Na dia izany aza nefa dia mila tony antranontsika. Ary aoka indrindrindrindra isika tsy anaiky ny fanakorontanan-tsaina amin'ireo fanelezana vaovao tsy mari-potitra izay mikendry ny fifampisavorovoroina ao amin'ny-tsaintsika tsirairay avy. Marina rekena fa tsy mifidy firenena, tsy mifidy saranga ity valanaretina ity. Ary ankehitriny dia tsapa ary fantatra fa efa mihoatra ny 20 izao ny firenena voakasika izany valanaretina izany. Ary firenena 12 no efa nidirany valanaretina coronavirus aty Afrika. Isika eto Madagasikara dia misaotra an'Andriamanitra lehibe fa hatreto dia tsy tratrany zany valanaretina zany. Ny zavatra lehibe indrindra dia ny fahaizana mifehy sy misakana ny fidirany eto amintsika ary indrindra ny fahafahana miatrika izany valanaretina izany. Maro ireo fepetra noraisitsika satria sarobidy amiko loatra ny hainy malagasy tsirairay avy. Ary araka ny fiteny malagasy manao hoe aleo misoroka toy izay mitsabo dia notanterahantsika antsipiriany izany mba hahafahana misoroka izany valanaretina izany. Efa nisy ny paikady napetraka mialohan'ny nanombohan'ny volana janoary mba hahafahantsika miaro ny firenetsika ary zay indrindra no nitsindirana io valanaretina io teto Madagasikara hatramin'izao ary isoratsika an'Andriamanitra izany. Ary matoa tsy mbola tonga eto amintsika na hoe ny eto amintsika hatramin'izao fotoana izao dia niveau 0 dia noho ny fahombiazan'ny paikady izay napetraka mba hiarovana amin'izany. Ny zavatra natao dia maro fa raha ohatra ka fitinina dia toy izao avy. Raha vao nanomboka tany Chine ny coronavirus ary raha vao niakatra niveau 2 ny fitrangan'izany tany Chine dia tonga avy hatranintsika dia nandray sy naka amin'ny fanapahan-kevitra ny nampitsahatra avy hatrany ny sidina makany Azia rehetra. Nahafahantsika mifehy ny tsy fidiran'ny otrikaretina teto amin'ny tany sy ny firenena izany. Ary toy izany koa ny tany Italia. Raha vao niakatra niveau 2 ny tany antoerana tany Italia dia natsahatra avy hatrany ny sidina. Tsara ho fantatsika fa misy sidina mampitohy an'ny Italia sy ny Nosbe indray mandeha na indroa isan-kerinandro. Niteraka fatiantoka ho an'ireo trano fandraisam-bahiny zany fa fepetra tsy maintsy noraisina kosa mba hiarovana ny vahoaka sy ny malagasy praitan-drazana. Ary ireo olona rehetrarehetra zay avy any na nitsidika tany Italia io dia tsy noraisitsika tamin'ny fiaramanidina zay makaty atanin-drazana makaty Madagasikara nanomboka ny volana febroary. Indrindrindrindra ho an'ireo zotra zay mbola nitohy dia natao ny fitiliana teo ny amin'ny seranam-piaramanidina sy ny seranatsambo rehetra ary natokana toerana ireo olona na iahina fa nitondra ny tsy mikaritana. Nefa na zany ary dia nahafahantsika mifehy satria hatreto dia tsy nisy ny olona nitondra ny tsy mikaritana. Ankoatra zany dia ilaina ny fahafantaran'ny vahoaka ny zavatra misy marina. Zay ny mahatonga ana mijoro manoloana anareo ankehitriny. Ilaza ny fepetra, ilaza ihany koa ny zavatra misy marina tokony ampahafantarana ny vahoaka. Anisan'izany ohatra nefa nametrahantsika ny ligne verte na ny ahafahana miantso antaribia maimaimpoana, ahafahana mahazo sy maka ireo atorolalana sy torohevitra, ahafahana misoroka an'izany aretina izany dia napetraka ny ligne verte zay mitondra ny laharana 910. Io dia ahafahantsika mifanerasera ny vahoaka ray manontolo amin'ny rompitsabo mivatana. Nanome fanofanana ihany koa manokana isika ireo mpitsabo sy ny mpiara-miasa ny fahasalamana rehetra niaraka tamin'ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé.
ho fanamafisana ny fisorohana izany zavatra rehetrarehetra izany dia nametraka isika ny plan de contingence izay nahazahoana famatsim-bola mitetina 3,7 tapitrisa dolara avy amin'ny banky iraisam-pirenena. Nahazoantsika an'izany famatsim-bola zany dia nametrakatsika hoe ahoanavy ny fomba isorohana mba tsy idirana zany aretina mandoza coronavirus zany eto Madagasikara. Tsara ho fantatrareo ihany ny fomba ampiasana an'io famatsim-bola io. Io famatsim-bola io dia ampiasaina mba hoentina anamafisana ny fampitaovana ireo hôpitaly sy ireo toerana fandraisana ny marary. Io ihany koa ny fifidianana tente médicalisée miaraka amin'ny fitaovana fitsaboana arifomba toy ny respirateur, nébulisateur professionnel na ny manara-penitra, ny glucomètre, ny extracteur d'oxygène, ny thermomètre laser sy ny maro hafa tsy voataniseto. Ny tiako lazaina sy ambara amintsika dia miomana amin'ny zavatra rehetra tsika. Noho izany arak'izany ihany koa dia apetraka ny fanatsarana n'ireo salle d'isolement temporaire eny amin'ny seranam-piaramanidina. Napetraka ihany koa ny fametrahana ny caméra eny amin'ny seranam-piaramanidina eto amin'ny firenena fa indrindra any amin'ny seranam-piaramanidina Ivato izany. Betsaka ny fanontaniana zay mandalo ao an-tsaitsika hoe ahoana tokoa moa ny fomba fifindrany io valanaretina io. Eto dia anazava fohy aminareo ny fomba mety hifindrany zany valanaretina zany mba ahafahantsika misoroka ihany koa amin'ny zavatra zay mety hitranga. Ny fifindrany ny valanaretina dia amin'ny fomba roa, na mivatana na ankolaka. Ny mivatana dia ilay olona mitondra ny tsy mikaretina no manaparitaka azy amin'ny alalan'ny mpididroa miantefa mivatana any amin'ny olona zay salama. Zany hoe tsy tokony hifanakaiky amin'ireny olona zay ahina fa mety hitondra ny tsy mikaretina ireny isika. Ny ankolaka kosa dia ny hoe amin'ny alalan'ny fifandraisan-tanana, amin'ny alalan'ny mety hoe fanakekezana loatra an'ireny olona mitondra tsy mikaretina ireny, fa indrindraindrindra dia amin'ny alalan'ny fikasihana ireo entana zay nokasihan'ilay olona mitondra tsy mikaretina toy ny hidim-baravarana amin'ny fiara na amin'ny trano na amin'ny faritra na ny fitaovana rehetrarehetra ihany koa zay nikasihany ilay marary. Izany rehetra zany dia azo lazaina hoe ny zavatra rehetrarehetra nikasihan'ilay olona dia mandritra ny adiny 10 dia mipetraka eo raha misy olona nitondra valanaretina zany mandritra ny adiny 10 no mipetraka eo ilay tsy minaretika na microbe. Mipetraka ihany koa adiny 9 amin'ny akanjo raha misy fifampikasoana na mpididrora zay mipetraka amin'ilay olona zay tsy mitondra tsy mikaretina. Noho izany dia apetratsika ny zavatra rehetrarehetra mba ahafahana mifehy an'izany zavatra rehetrarehetra sy tsy mikaretina zany mba tsy ho tonga indrindra eto Madagasikara na hifindra ihany koa amin'ny olona. Noho izany dia maro ihany koa ny fanontaniana apetraka reo milaza ny hoe ahoana marina ny fiseho an'ity aretina ity. Ny olona zay ayahina fa mitondra ny otrikaretina dia ny olona miakatra na mitondra na misy maripana, zany hoe mihoatra ny 7.5 degré Celsius ny maripana zay hoentin'ny olona. Zay no mahatonga antsika rehefa tonga ny olona eny amin'ny aéroport na eny amin'ny seranam-piaramanidina ireny dia tiliana ny maripana zay hoentin'ny vatan'olombelona tsirairay avy. Ao ihany koa ny hoe mangorangorana ny vatana, ao ihany koa ny hoe mikohaka, sepitra, marary an-doha, mitaitaina ny vatana, jenjina ny orona, marary ny tenda ary ilay indrindraindrindra fahaseporana no mitondra makany amin'ny fahafatesany. Noho izany dia raha sanatrika misy an'ireo famantaran'ireo isika dia tokony manatona toeram-pitsaboana aingana. Izany zavatra rehetrarehetra zany nefa dia tsy zao
satria mbola tsy misy mihitsy ny valakaretina eto amintsika valanaretina eto amintsika am'izao tsika miteny zao a fa mba fampitana ny toromarika sy ny vaovao a no entina aminareo noho nyle fanontaniana mandalo ao an-tsaina somaro mandalo amintsika tsirairay avy ary inona noa zavatra anontanianareo ihany koa de hoe inona ny fitandremana tokony ho atao tsotra satria ny zavatra io tsy mikaretina io dia ohatra ny gripa mahery zany hoe afaka mifindra amin'ny olona rehetrarehetra araka ny lazaiko teo amin'ny alalan'ny fandraisa-tanana de noho izany mila manasa tanana matetika isika rehetrarehetra farafaratsiny alohan'ny sakafo mila tampenana ihany koa ny vava sy ny orona rehefa mievina na mikohaka mila diovina indrindra moa raha misy ny fahafahana de diovina amin'ireo produit manokana désinfectant araka ny fiteny vahiny a ireo fitaovana rehetrarehetra zay mety niraisiny vahiny fa indrindra eny amin'ny toerana zay misy mifandraisana olona eny amin'ny hotely eny amin'ny serany ampiaramanidina de tsy maintsy diovina daholy a na désinfectena daholy a ireo fitaovana rehetrarehetra ny zavatra tokony atao ihany koa de manalavitra tanteraka farafakely ny ray metatra ny olona zay mety ahitsika na mitondra n'zany tsy mikaretiny zany tsy atao ary tsy tokony ho atao ny fifandroana rehefa mifampiarahaba tsy mifandray tanana ihany koa ary indrindraindrindra dia tsy tsara ny mikosika ny maso na misikotra ny orona na ny manao tanana mbava raha tsy indrindraindrindra voadio ny tanantsika zay zavatra zay no afatra foy mba tiako apetraka anareo manoloana ireo fepetra rehetrarehetra tokony ho raisina noho izany rehetrarehetra zany dia miankina amin'ny fianaky ny aretina ao anatin'ny firenena iray ny fandraisana ny fepetra mifandraika am'izany satria maro misy stade anaky telo anaky efatra mihitsy ny afahana mandrefy an'ilay aretina ao anatin'ny firenena anankiray stady voalohany ka hatramin'ny stady fahatelo na ny stady aotra ka hatramin'ny stady fahatelo ny stady aotra na ny stady zéro dia toy ny eto amintsika eto Madagasikara dia tsy misy aretina hatramin'izao ny asa ataontsika de ny hoe ny fisorohana ny tsy fidirana zany valanaretina zany eto amin'ny firenena ny stady voalohany dia ny hoe any amin'ny firenena maro de efa misy marary vitsivitsy ao anatin'ilay firenena anankiray zay ny stady voalohany ny stady faharoa dia misy ny fiteniny hoe misy cas groupé na manomboka mianaka sy miparitaka aingana de aingana ilay valanaretina rehefa tonga amin'ny stady 2 io zany dia midika fa efa miparitaka manomboka amin'ny toerana maromaro na tanàna maromaro ao anatin'ny firenena ray ilay aretina ny stady 3 indray dia efa mahenika ny firenena ray manontolo ny valanaretina zay ao anatin'ilay firenena ray manontolo mihitsy no voahenika ilay aretina noho izany dia tsara fatatsika fa ny fomba rehetrarehetra mba tokony ho atao isoroana an'ireo no ataontsika eto Madagasikara araka ny teniko teo de misaotra an'Andriamanitra tsika fa mbola stady zéro izao antsika miteny izao ny fahafahana ny fomba fisehon'ireo fitranga rehetrarehetra ireo no andraisana andraikitra sy fepetra koa rehefa tonga amin'ny stady 3 ny firenena ray dia ny fanakatonana tanteraka ny sistany no raisiny fanapa-kevitra zay mpitondra ao anatin'ilay firenena ray inona moa zany fanakatonana ny sistany zany matetika mantsy eto amintsika zao dia betsaka ny milaza hoe akatono ny sistany de milaza aminareo hoe stady firy zany moa tsika zao tsika miteny zao efa tonga amin'ny stady 3 avy sa mbola any amin'ny stady 0 mbola any amin'ny stady 0 tsika ny stady 3 zany dia rehefa akatona tanteraka ny sistany dia midiky zany fa tsy afaka miditra antseranana intsony ny zavatra rehetra ilaina andavanandro zay ilainy ny firenena anankiray toy ny solika ny vary ireo kojakoja sy akora rehetra fampiodinana ny orinasa ao amin'ilay firenena noho izany dia mitoka monina tanteraka ilay firenena rehefa manakatona ny sistany
Eto dia mitodika manokana aminao ry vahoaka malagasy. Milaza aminao fa mandray andraikitra ny fitondram-panjakana. Ary ny rafi-pitantanana sy mpitondra isatsikajiny eto amin'ny firenena dia efa mandray ny andraikitra tandrify azy tsirairay avy manoloana ny trangan-javatra izay misy sy mety ho hisy eto amin'ny firenena. Ny tenako manokana dia matoky ny fahaiza-manao sy ny fitiavan-tanindrazana an'ireo tompon'andraikitra rehetra, indrindra eo anivon'ny fahasalamana na eo anivon'ny fiarahamonina izay tompon'andraikitra isatsikajiny. Koa rehefa avy ny fampidinika tamin'ny tompon'andraikitra isatsikajiny, ny tenako tao ireo akademisianina ny mpitsabo, ireo mpiarahamoninantoka dia nandray izao fanapa-kevitra izao. Mba hahafahantsika misoroka ny fidirana zany valanaretina coronavirus zany eto a Madagasikara, dia ahato ny sidina mampifandray an'i Madagasikara sy ny Eropa. Tafiditra ao anatin'izany ny firenena maromaro toy ny Italia, ny Espagne, ny Frantsa, ny Allemagne sy ny sisa hafa izay tsy voatanisa. Izany dia mandritra ny 30 andro ary arakaraka ny fivoaran'ny toe-draharaha no andraisana ny fanapa-kevitra mifandraika amin'izany. Faharoa, ato ihany koa ny zotra mpiaramanidina mampitohy an'ny Nosy La Réunion sy Mayotte maketo Madagasikara. Fahatelo, manomboka androany dia tsy mandray intsony ireo bateau de croisière, ireo seranatsambo rehetra manerana ny nosy. Fahaefatra, mba ho fitsinjovana ireo mpiray-tanindrazana sy ireo olona monina sy miasa eto amintsika, izay mamita iraka sy misy ihany koa ireo mitsabo tena any ivelany, dia omena hatramin'ny alakamisy izy ireo, ahafahan'izy ireo mody sy miverina eto an-tanindrazana. Fahadimy, ahato daholy ny fandraisana ny sidina avy any ivelany miditra makany amin'ny faritra, fa dia manomboka rapitso dia eo amin'ny seranam-piaramanidina ivato avokoa no iantsoroan'ireo fiaramanidina rehetra mba hahafahantsika mife ny fivezivezen'ny olona sy ny fanaraha-maso, ny fahasalamany ny mpandeha ary isoroana ny mety idiran'izany valanaretin'izany eto amintsika. Na dia izany aza nefa dia mila mitohy amin'ny andavanandro ny fiainantsika sy ny fiainan'ny malagasy. Tiako lazaina amin'izany dia misy ny solika, misy ny sakafo, ny fanafody, ny vary, ny menaka, ary isy ny fanaraha-maso manokana mba tsy siny ny fanararotana dia mba anara-maso akaika ny vidin'entana ny ministeran'ny varotra mba tsy siny zany fanararotana izany. Midika zany fa ny entana dia tsy mitondra tsy mikaretina fa ireo famezivezena ara-barotra na fifanakalozana ara-barotra dia mbola mitohy ihany mba tsy tokamonina ny firenentsika. Ry malagasy namako, ny fitantanana ny firenena dia mila fahaizana mitsinjo lavitra, vonina trano isika hiatrika ny tranga rehetra ary mandray ny fepetra mifandraika amin'izany. Koa raha sanatry ny vava ladiny lela ka tafiditra eto amintsika izany valanaretina coronavirus izany, dia efa miomantsika ary ho raisy ny fitondram-panjakana manontolo, ny fitsaboana sy ny fandraisana tanana ny marary voan'izany aretina izany. Tsy maintsy miatrika isika ary tsy maintsy vonina amin'ny zavatra rehetra. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao no ilaina ny firaisan-kiny, ilaina ny firaisan-po, ny firaisan-tsain'ny malagasy iray manontolo mba hahafahantsika miatrika izao sedra lalovan'izao tontolo izao sy ny firenena malagasy ihany koa. Ny hafatra apetrako amin'ntsika malagasy dia arao an-tsakasy andavany ireo fepetra rehetra apetraka ny fitondram-panjakana sy ny manam-pahefana manerana ny nosy.
miara misala amintsika ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé ary voniny ny anoana antsika amin'ny fanapa-kevitra rehetra zay noraisitsika mba hiarovana ny firenena sy ny mpiray tanindrazana. Koa antsoavo no ataoko amintsika malagasy namako, andeha hiaraka hisoroka ity valanaretina ity isika, andeha hiaraka hientana hiaro ny tanindrazana sy ny ain'ny malagasy. Izao, ianao, isika rehetra hiaraka hifametanana hiatrika izany. Mankaherantsika menakavy ary samitsika hotahin'Andriamanitra. Masina ny tanindrazana, misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.